dia tonga ny olona sahiran-tsaina hoe ahoana no entina mba azahoana j'aime be da be, azahoana commentaire be da be. Ny olona lasteo moa zany efa matahotra de vao mahita sary Facebook mihitsy ange matetika n'izy ty ony Josima lazain'olona fa tegna hoe vaovao marina daholo zay mivoaka ao anaty Facebook e. Sahala amin'olo maventy taloha zao raha mandinika ianao raha vao notaninao famantaranandro raha firy leranao da fa midimy ohatra ka raha vao miteny ianao tsy mahary zany de ozy izy hoe miaraka amin'ny radio ny ty ozy azonao akany référence mihitsy zany le radio ohatra hoe tsy mandainga mihitsy zany io e de be da be ny olona mihevitra fa tsy mandainga mihitsy ny Facebook ka ilaina zany ao anatin'izay ny fampafantarana madinidinika hoe zao ny zavatra tokony mba atao agnatin'io. Ary za manokana zany monsieur Josime tena agnisan'ny mpiteniteny an'izay matetika hoe isika hoa ny problemtsika tsy miana-javatritsika, tsy mahazo information exacte isika satria misy an'izay fomba fiteny mpampianatra anay zay hoe être sous-informé ozy izy c'est être déformé. Ianao zany ozy izy raha vao tsy ampy fahalalana de ho déformé ny olona hatramin'ny fomba fisainanao, fomba fijerinao. Ka eo zany no mba ilana hoe ho atsika mpitandrina, ho atsika mpitarika olona, ho atsika mpikirakira resaka fitantanana orinasa sy ny namany mba informé eo ihany re olona ny vahoakatsika ampafantaro ihany hoe zao ny zavatra marina, zao ny zavatra tsy marina. Ka eto zany tokony ho resahana betsaka ohatra zao raha mbola zaza anankiray hitanao fa mbola tsy zakany le ikirakira telefôna tsy tokony mbola omena telefôna satria mety hanimba ny sainy zay. Misy ndray olona mahazaka an'izay zavatra izy fa vitsy kely ny zavatra fantany ka raha vao mahita kisarisary ato izy, mahita soratsoratra ato izy de fa lazainy fa marina daholo ny ao. Ka tsy voatery ho marina daholo ny zavatra voasoratra ao anatin'ireo hainao Facebook sy ny namany amin'ny resaka teknôlôjia ireo fa zavatra azo atao tsara zao no manao montage na sary de asiana soratra eo montage na zavatra anankiray zay mety hoe miovaova ka mila resahana matetika zany zay mba hatonga ny olona tsirairay atsapa afantatra hoe inona marina no zavatra tokony hoarahana. Azatesitra anao pasteur ametrako an'ity fanontaniana ity tsy mahatsapa avy anao hoe sao de tsy toteny ianareo mpitondra fiangonana manoloana ny fivoaran'ny teknôlôjia manoloana zay zavatra io zany mo eny fa na de ataoko hoe hatramin'ny androny Jesosy Kristy efa nisy foana ny teknôlôjia fa ny fivoarana zany am'izao andrenatsika zao no efa avo lenta. Ny zavatra anankiray matetika mahatonga ny olona monsieur Josime tsy toteny de izy efa manomboka tsy manana information intsony, tsy manana hevitra. Ary zay no ilana zany rehefa manao zavatra anankiray ianao mila manana traikefa amin'igny zavatra igny ianao, mila mahafanta-javatra zany satria ny fiainana de mitaky fahalalana, ny fiainana mitaky capacité, mitaky expertise. Ka io raha vao miresaka amin'olona fotsiny ianao zany tonga de misy zavatra matetika raha vao manana information ianao lazainao ny olona lasa ekenao azy ianao anatin'le resaka satria fantany hoe zava-baovao zany mbola tsy henoko zany. Fa misy moa zany ny fomba firesaky ny sasany am'le teny baiko somary mampime igny monsieur Josime hoe lany epistily ka raha mbola tsy lany epistily ianao ohatrany lina foana ny olona iainao anao. Ary misy fatakarana zay vao nizaraiko tamin'olona vao vetivety ny mahatonga ny olona ndraindray tsy henon'ny olona, tsy atokisan'ny olona intsony satria tsy mba nisy olona ny introduire anazy. Tsy nisy olona ny introduire anazy zany hoe tsy mba nisy olona zany mba nampahafantatra ny fisiny ohatra. Be da be nge monsieur Josime am'izao ny olona milaza fa tonga de hoe mpanompon'Andriamanitra fotsiny izy hoe zao izy pasteur, zao izy apôstôly, zao izy zao fa izy tsy misy olona mi-introduire anazy fa izy tonga de mivoaka misehosehatra sy ny sisy. Ka jerevo tsara ny tantaranay Jesosy Kristy ary i John mpanao batisa no ni-introduire anazy. Igny ozy izy ny zanak'ondron'Andriamanitra zay manaisitra ny fahotany zao tontolo zao. Talohany io nge Jesosy Kristy tsisy olona nafantatra, nafantaran'olona anazy de hoe lety, nafantaran'olona anazy de itsy ve le zanaky Joseph
tsy mariva ny reniny ohatran'izay fa i Jauna mpanao batisa tamin'io a no grande évangéliste à l'époque izy zany no agnisan'ny olona nekeny jiosy rehetrarehetra nekeny zanak'Israely fa hoe mpanompon'Andriamanitra ka raha vao zavatra tenenin'io Jauna io tonga de manaiky daholo ny olona de ino ozy anao ny zava-nisy rehefa nanatona avy any Jesosy Kristy de ozy izy Jauna hoe igny ozy izy le zanak'olon'Andriamanitra le tonga manaisitra ny fahotana teo ny olona vao ny reconnaître ay ve izy tokoa ve le izy ka miresaka ianao teo an'le hoe tsy hainon'olona teny ohatran'izany mihitsy ny zavatra nisy tamin'i Jesosy tsy nanana afa-tsy apôstôly 12 nge Jesosy tamin'ny fotoana io alohan'ny niaonany tamin'ny Jauna ary asa mafiny anazy nanampitamby an'i Petera tany ambony ranomasina nagnatogna andro Matio tany amin'ny contribution nandeha à gauche à droite nanampitamby an'ireo élément reo fa ny minitra izy nisy olona ny introduire anazy tsy izy fa i Jauna mpanao batisa nanomboka intéressé taminazy ny olona ary tombadiky igny verset igny ao amin'ny verset manaraka ao de ozy izy le mpianatra Jauna am'izay hoe ha le rangany resanao maly igny eny ozy mamoro olona ry de lasa manaraka azy daholo ny olona rehetra tianao am'izay zany fa agnisan'ny zany a mahatonga ny olona ndraindray a tsy hainon'olona teny voalohany tsy mba nisy olona mba nintroduire anazy mila mifantatra mazava tsara zany hoe aiza moa mba fototra ny evina iza ny ray aman-dreninao inona ny fototrevitra ijoroanao sy ny sisa ary raha vao inofoainao fantatry ny olona fa hoe mba manana fahalalana indrindra miresaka soratra masina sy ny famohan-kevitra ny soratra masina automatique ianao mipetraka zay zavatra zay miainanao ny olona ary indrindrandrindra mba managna koa zany a saina misokatra satria be dabe nge ny olona monsieur Josime rehefa hoe mpivavaka zany tonga de tsy misokatra mihitsy fa hoe ohatrany mihidy anatina carton ohatra fotsiny zao ohatra hoe resaka peste teo zao misy nge zao za mino zato fa misy mpanompon'Andriamanitra nge tsy miresaka an'izany mihitsy ary mety milaza hoe tsisy aby zany ve nandeha alentika anao agnatin'ny saignin'olona lasa manimba zavatra ka ny nahy manokana zany a za mino koa fa na ny olona mijery antsika eto ara zao manomboka mba maharegny zavatra hoe izovy moa rangaha zany ka eto tsika monsieur Josime de tena miteny mihitsy raha sala amin'ny amiko manokana zany raha ny olona tariko sy ny mpino zay tezaiko magnaraka tsara ny zavatra zay teneniko ka eo ny zavatra misy pastera sarotra amin'ny olona am'izao fotoana zao satria na ianareo mpitondra fiangonana ny am'izao fotoana zao manao dokam-barotra mihitsy aty ny tena misy an'Andriamanitra aty ny tena manasitrana aty ny tena mora ahitana vola ahoana moa no inon'olona aizary ny tena andianana am'izao fotoana zao sahiratsaina izahay sahiratsaina izahay ka eo no ametrahako nyfanontaniana hoe ahoana ny afantarana azy hoe ary ny tena misy Andriamanitra tsara nefa ny baiboly miteny hoe aza manana Andriamanitra ka fa raha fa za ihany voilà tsara be les questions monsieur Josime ny zavatra anankiray aloha zany a misy teny soratra masina zay hoe amin'ny Galatianina le izy a ozy izy hoe ny voa ihany ozy izy aloha no amantarana ny azo ny voa ihany no amantarana ny azo zany hoe raha miresaka tsika tontolo ara-panahy misy ny antsoina hoe vokatry ny fanahy le azo am'izay fotoana zay tsy inona fa le fanahy masina zany resahana eto ka misy zao a olona zay miezaka mampafantatra ny tegnany ole de ampafantatra olona an'Andriamanitra ary eo koa zany a efa ahafahantsika vahoaka sady mamantatra ny alalanao fa mpanompon'Andriamanitra ny olona anankiray misy voan'ny fanamasina avy ao anatiny ohatra fotsiny zao raha vakinao ny bokin'ny Galatiana 5:22 de hoe nivokatry ny fanahy ozy izy fitiavana fagnonam-po finoana fandeferana sy ny sisa be da be izy ao afaka mamaky an'izany daholo ny olona rehetrarehetra ka asaiko fotsiny ianao zao monsieur Josime makao amin'ny supermarché anankiray ny alalanao fa grand ny olona anankiray mitsofoko amin'ny supermarché io tsy te hivakiloha hijery hoe inona daholo ny facture ny monsieur Josime teo raha mbola tsy torony zao ny mandoha zavatra ry amin'ny caisse omeny lamosiny ianao monsieur Josime omeny lamosiny ianao fa rehefa torony ndray io a zay izy vao intéressé hoe ohatrina ny anahy fa ny afantaranao fa faible ny olona makany varigny izy mijeriny ianao hoe ohatrina wow wow de eo am'izay zany idiranao kidirana am'izay le mondena fivavahana
ny ankamaroan'ny olona ny afantaragna fotsiny zany hoe olona mialatsiny mety tsy de maresy lahatra olona le zavatra teneniko mety misy mahatsiaro voadona ao anatin'izany fa ialagnatsiny de ny meloha ny afantaragna olona fa managna ny maizy azy izy za tsy miteny hoe za managna maizy ana ny afantaranao fa olona managna ny maizy azy ny eo anoloanao voalohany indrindra io a tsy mivaky loha hoe ahoana ianao fa inona ny zavatra ivakiny loha ahoana ny ampandrosony ny asa zay tantaniny ahoana no itoriny filazantsara move tena filazantsara ny toriny sa ino fa misy nge karazan'olona zao indrindrandrindra raha vao miakatra plateau ohatra zao izy monsieur Zosima ny andaniny minitrany eo de ohatran'izay resahanao zay andeha agnaratsy fiangonan'olona hoe aty aminay ihany ny tsara e fa mila mitandrina ianao ny amin'ny eny ranony e raha tena managna hevitra avy amin'ny fanamasina ianao a zay hevitra ao zay no mila avoaka zavatra asoa vahoaka zay nge le tombotso zay nge le tanjona ao anatin'le izy e inona no andeha asoa vahoaka fa tsy hoe inona no anakorontanana ny sain'ny vahoaka za zao tsy afaka ilaza mihitsy zao satria be da be zao ohatra fotsiny milaza fa tsy izy io le fiangonana zokiny misy samy miteny an'izany monsieur Zosima nefa taiza moa no nafantaran'ny olona zany hoe fivavahana zany raha tsy nisy ny fiangonana zokiny iza no nafantatra hoe nivavaka teto Madagasikara raha tsisy fiangonana zokiny tanao zany fa eo zany de fa ampy hoentinao ijerevagna sady hoe olona tokony ho arahana ave zay karazan'olo zay sa tsy tokony ho arahana satria tsy tokony ifanaratsy tsy tokony ifanambanimbany ary tsy tokony anindraindra ny tegnanao ianao fa le Jesosy Kristy torina ny tokony torina amin'ny olona le Jesosy Kristy zay ampiditra anao ny fanjakany lanitra zay ny tokony torina amin'ny olona de misy ihany koa moa le tonga de sa mitsaratsara olona regny monsieur Zosima mitory izy zao ohatra ry ankalamanjana reo hoe anareo mpisoritoka reo anareo mpifoka sigara reo overinareo de imagine hoe fitorina filazantsara ve zany monsieur Zosima enao fotsiny afaka tonga de mitsara iregny olo regny ary nandeha ho tao nandeha hivavaka izy ndray nefa nilazainao fa overy eo aby zany no agnisan'ny problème anankiray ka ny tegna manahiragna ny mpitory filazantsara maro am'izao andro agnatsika zao zany monsieur Zosima tsy ny anaran'le zavatra tsy managna traikefa amin'io izy mialatsiny mety misy soregna hoa zao maheno an'izany fa zavatra marina zany angamba tsy magnompa olona kosa fa miresaka zavatra marina hoe tsy ny anaran'le izy tsy nandaniny lera fa hoe nafanafo fotsiny izy hoe iry ohatra ny mba manonao costara mety efa tity manonao costara andavanandro de nitendrena ianao makany Madirovalo ianao makany Mazenga ianao fa tsy zay le izy fa mila fianarana tanao zao na i Jesosy Kristy ara mbola tsy teraka 2 arivo taona talohan'ny Jesosy Kristy iny nisy le prophète Isaia mpaminany efa nilaza fa ho avy ny Messia Jesosy Kristy teraka anazy Marie Virgine sy ny sisy efa tagny aloha tany zany efa nisy an'io prophesie io de rehefa tsy voateraka teto izy de fa Messia na hoe tonga de nitondra olona nitarika olona fa feno 30 taona izy monsieur Zosima zay vao nanao ny ministère tanao zany fa nisy formation aloha tao de tsy nagaga raha 3 taona sy tapany vitany asa ka ny ankamaroan'ny olona zany hoentina fanampo am'le resaka fa tsy mandinika antsony hoe inona ny zavatra tokony atao de nindray ara lasa sahiragna na ny olona miaino ary misy zao samy laza fa raha tsy atao batisa aminjareo ony de very aby nare natao anareo mandeha mivavaka ary io very zanao zany zao zavatra mivona am'le resaka ataontsika hoe fitorina filazantsara daholo mivona am'le resaka hoe dogme ny kristianina ka maro ny zavatra misy fabafao anatin'izany satria hoentina fanampo hoentina fomba fijery zavatra tsy fantatra no tenenina ka hoana moa no isina zavatra ara-dalàna am'izany salaminazy zao teneninao hoe anao pasteur mila manao kaskety tsy magnontany aby za hoe inona ny antony anaovako kaskety tonga de manao fotsiny satria anao no niteny zay nefa tsy mety fa ny zavatra rehetrarehetra atao mila fantarina tsara satria na Paul apôstôly no teny an'izany ny zavatra rehetra ozy azo atao fa tsy ny zavatra rehetra mampahasoa ny zavatra rehetra azo atao fa tsy ny zavatra rehetra mampandroso ka anjaranao zany antanky anao mpitondra fivavahana mpitarika finoana anankiray mahafantatra hoe mampandroso ve zany zavatra teneniko zany mahasoa ve zany zavatra teneniko zany mba tsy hanahirana ny sain'ny vahoaka
sorona anao pastera efa tsasaka taon'zady ny resantsika maraparana riferanantsika resaka peste moa ny andohan'ny resaka veo nitatra amin'ny resaka finoana zay amaraparanantsika azy iresaka fitaizana satria anjaranareo fiangonana ny mitaiza ny vahoakan'andriamanitra indrindra ny mahakasika ny tanora zay ho resahako matsapy anao pastera fa misy ny fivoarana amin'izao fotoana zao entin'ny tanora sy ny ankizy mandeha mihitsy aza ny tsy fanarana ny tenin'andriamanitra tenin'ny ray aman-dreny ny teraka lasa mivoatra ny amin'ny ratsy adino ny kolotsaina malagasy fa ny anivelany mahazo laka ireny rehetra reny ny andraikitrareo mpanabe ny amin'ny fanangonana ny tanora malagasy zay manomboka tena manadino mahakasy azy ny zavatra anankiray monsieur Josime mahatonga ny regny karazana faniratsirana ray aman-dreny tsy fankatoavana ray aman-dreny mahatonga ny olona lasa mangalatra manao zavatra tsy manjary reky miainga izy regny amin'ny antsoina hoe fahantrana avy agny zany resaka pauvreté ny pauvreté nefa misy teboka anankiroa engany misy ny fahantrana any anaty any dia misy ny fahantrana zay hitatsika ty ivelany maro ny olona zao mieritreritra ohatra hoe io misy azo anankiray maniry dia esorina fotsiny le raviny satria manelingelina fa za milaza aminao fa afaka minitra vitsy igny mbola anelingelina ihany ka ny problème mahatonga an'io be da be zao ohatra hoe ny tanora am'izao no lasa mamaly valy dia ao moa nasigna zao ohatra hoe ny fonja